Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ilay tompony izao rehetra izao. Esory ny fiatsaram-belatsihy. Izay indray havana no lohatenin'ity video manaraka ity. Tenin'Andriamanitra izany izay voasoratra any amin'ny Petera voalohany toko faharoa andinin'ny voalohany manao hoe: koa esory ny lolompo rehetra sy ny fiatsaram-belatsihy sy ny fialonana ary ny fanaratsiana rehetra. Anisan'ny toetra tena tsy zakan'ny olona tsy mivavaka ataon'ny mpivavaka io fiatsaram-belatsihy io. Asa ianao raha efa nahen' olona ny teny hoe izany antony tsy hivavahako na ny antony nahatonga anahy tsy nivavaka intsony aho, dia mihatsara velatsihy daholo ilay mpivavaka. Ny mody mitondra baiboly sy masina be nefa ny fiainana tahako izao sy tahako izao, dia mahatonga ny olona hembotra ilay izy, ary izay no mahatonga antsika hoe tsy maintsy mandinika ny amin'ity resaka fiatsaram-belatsihy ity isika. Ny faharoa koa nefa ny dia izao hoe amin'izao fotoana izao a, everin'ny olona fa tsy mampaninina izany mihatsara velatsihy izany. Dia everin'ny olona ho fomba fiady, fomba fiaina mihitsy a, dia afenina ao ambadiky ny hoe diplomasia. Ka raha te ahazo namana ianao, na te hijanona ela amin'ny toerana izay misy ianao ianao, na te ahazo tombony ianao amin'ny faritra izay ataonao, dia tsy maintsy mihatsara velatsihy. Dia ohatrany hoe zavatra tsy mampaninina indray ilay izy izany amin'izao fotoana izao, fa ny tenin'Andriamanitra ry havana dia mazava fa tena manohatra ny fiatsaram-belatsihy Andriamanitra. Ary andeha aloha faritantsika voalohany inona moa natao hoe fiatsaram-belatsihy. Raha ohatra ka faritana amin'ny fomba azahoantsika azy a, dia ity misy formule izay omenantsika. Rehefa tsy mitovy ny F sy ny V ary ny A, dia izay no atao hoe fiatsaram-belatsihy. Ilay F dia tsinona fa ny fo, ny V dia ny vava, ary ny A dia ny asa izay ataonao. Ohatra izany zao ny F sy ny V rehefa tsy mitovy a, dia izay no atao hoe fiatsaram-belatsihy. Ohatra misy tenin'Andriamanitra ny Marka toko faha7 andinin'ny faha9 manao hoe: ity firenena ity ho izy dia manaja iambolony fa ny fony kosa lavitra. Marina mihitsy ozy namina ny Isaia mpaminany ny aminareo ry mpiatsara velatsihy. Jesosy no nambaran'izany teny izany. Izany hoe ny fony lavitra fa ny molony manaja. Dia izay ilay antsoina hoe fiatsaram-belatsihy. Dia ohatrany koa hoe rehefa tsy mitovy ny V, ny vava sy ny A ny asa izay ataonao a, dia mbola fiatsaram-belatsihy koa izany. Any amin'ny Matio indray a toko faha7 dia ambarany manao hoe: ary nahoana no ilazanao amin'ny rahalahinao hoe aoka ho anaisotra ny sombikazo eo amin'ny masonao nefa indro ny andry eo amin'ny masonao? Ilazanao, izany hoe ianao izany miteny, miteny ianao izany olona hoe tsy mety misy zavatra, misy mikritika olona ianao izany, nefa ny fiainanao ary tena goavana be mihitsy a ny faharatsiana izay ataonao a ao ambadik'ilay izy. Dia izay ilay hoe tsy mitovy ny A asa izay ataonao sy ny V ny vava izay ambaran'ny vavanao. Dia izay zavatra izay koa ravana no atao hoe fiatsaram-belatsihy. Ary debe debe ny tranga ohatra izany ao anatin'ny soratra masina. Ohatra fotsiny izao any amin'ny Galatiana toko faharoa dia tena nanohatra mihitsy ny Paoly, tena niteny mihitsy izy hoe noho ny tonga tany Antiokia Efasos izy dia nanohatra azy mifanatrika ao satria hita fa nanatsiana izy. Fa fony tsy mbola tonga ny sasany avy tany amin'ny Jakoba ozy izy dia niara-nihinana tamin'ny jentilisa ihany izy, fa noho ny tonga ireo dia niatakataka izy ka niala satria natahotra momba ny famorana izy, ary ny jiosy sasany dia niara-niatsara velatsihy taminy ka Barnabasy aza dia voataona ny fiatsaram-belatsihy ihany koa. Izany hoe i Kefasy sy ry Barnabasy ny olona teo izany a, rehefa tsy mbola tonga aloha ny apôstôly dia tena nitakosina niaraka tamin'ny jiosy tamin'ny jentilisa. Fa rehefa tonga ny apôstôly dia miatakataka ohatrany hoe tsy miresaka amin'ireo izay. Dia izay no antsoina hoe fiatsaram-belatsihy. Dia hita fa manatsiana io izy dia nanohatra azy mifanatrika, izany hoe tena niteneniko mivantana mihitsy izy fa tsy mety a ilay zavatra izay ataony. Ary izao tenin'Andriamanitra izao dia tena filazana aminao, mifanatrika ihany koa fa tena mahatonga antsika anatsiana eo anatrehan'Andriamanitra ity resaka fiatsaram-belatsihy ity. Rehefa be dia be ny endrika isehony izy io. Fa misy an'ireto ohatra vitsivitsy ireto aloha raisiko a, hitarihana an'izayntsika ahafahantsika mahatakatra. Fa ianao ilay miteny foana manao hoe za tsy tia olona mpiatsara velatsihy mihitsy, so dia mba ianao koa anisany, na izako anisany. Ohatra zao a amin'ny resaka namana, aty amin'ny tambazotra tserasera aloha zany anomboako azy, misy sarimpotra ao dia lasa ianao manao kommentaira hoe mahafinaritra be nareo, mifanentana tsara mihitsy nareo roa, nefa tsy tena izany ny faresen-dahatra ao fa ohatrany hoe mba te hila ranoranony sy te hila sitraka amin'ilay olona fotsiny ianao. Dia manao an'izay hoe fiatsaram-belatsihy izay, na koa miaraka
miresaka amin'ilay olona eo ianao zany miaraka aminao dia tena ohatrany hoe tena tsisy ohatrany fitiavanao azy fa tena ohatrany hoe milamina be mety be mihitsy ny fifandraisanareo vo mivadika ary ambadika ry nefa defa aratsianao izy. Eo ianao zany miresaka aminy ohatrany hoe ti azy a ary ambadika ry nefa ianao a tsy ti azy akory, dia izay koa ny fiatsaram-belatsia na ihany koa matikena maso indraman'ny olona zavatra na angatahan'ny olona servisy dia ohatrany hoe manaiky tsy sazoka nefa tena tsy tianao ilay izy, tsy ekenao mihitsy ilay izy, dia avy eo ianao a lasa mitsara velatsy fotsiny vokatr'izay ilay hoe tsy fahasahinao milaza hoe tsy ekenao ilay zavatra izay. Dia tako izany koa misy ny olona dia miteny foana lasa ohatrany efa rotinina ilay miteny hoe mitondra mbavaka anareo foana izay, entinay ambavaka e, aza matahotra fa matsiaro anareo foana izahay, na ihany koa ny hoe eto foana izay a aza mba misalasala mihitsy fa nefa tsy mivavaka ho an'ilay olona akory. Rehefa tena tonga ilay olona mila anao tsy hitakory fa nefa dia hoe aza izay eto foana, aza mba mana mihitsy fa izay ohatra izao, dia ohatrany hoe fehezanteny entina ilazana hoe hoe mety fotsiny izany efa tsy manao an'ilay izy akory, tsy tena avy any amin'ny fonao akory ilay hoe tena vonina hanampy an'ilay olona ianao fa ataona ohatrany hoe fehezanteny ambara fotsiny izy, efa fiatsaram-belatsia izany. Ndraindray koa misy olona anontaniana hoe manao ahoana sava, ie sava ozy, nefa tena tsy sava mihitsy izy ao anatiny ao fa tena misy problema be ary tena hoe kivy tanteraka mihitsy, dia reny koa dia tsy mety satria tsika matahotra hoe za zao raha vao miteny hoe tsy sava dia lasa lava be izay resaka izay, tsy maninona mihitsy fa afaka mitenana hoe tena tsy sava, dia raha miteny izy hoe fahoana dia hoe aha alohaloha manaraka tantaraiko aminao izay, dia afaka tsy mitantara mihitsy anao fa tsy voatery tsy maintsy hoe anohy an'ilay resaka lavabe anao na hoe tsy maintsy andainga. Fa indraindray koa anatin'ny toeram-piasanao dia tena feno fiatsaram-belatsia ao, ny mpiara-miasa amin'lehibe, misy olona dia misolelaka dia maka ranorano misy mila 19 dia miresaka amin'ilay talena antoy izany, dia ohatra ny tena hoe tiany mihitsy ilay tale, nefa rehefa mivadika ilay ambadika ry izany fanaratsiana an'io olona io tsisy toy izany, dia izay ilay antsoina hoe fiatsaram-belatsia. Vao miantso anao ilay olona ao am-piasana amin'ny telefona dia tonga dia efa tehinina indray ary ny antsonyreto ah, tezitra be anao vao mahita ny numero an'ilay taleanao mipotra eo, kanefa rehefa mandray an'ilay telefona anao dia mitsikitsiky be hoe manao hoe ny tale inona vaovao, ohatrandrany hoe olona niandry ny telefonina ny tale reny ry ianao, dia izay a ilay antsoina hoe fiatsaram-belatsia. Dia tahaka an'izany koa manaiky tsy sazoka rehefa angatahana servisy hoe mba ahoana mba mijanona kely na ny toy izany, dia lasa ohatrany hoe misy fotoana nefa tena hoe tsy ekenao mihitsy ilay izy, fantatra hoe tena tsy mety fa fanararotana kosa fa hatramin'ny andro lahady avy ity dia ampiasaina foanafoana ihany ahakony a, dia tsy mahasamiteny a, tsy mahasamanda, dia lasa mitsara velatsia tezitra fotsiny any anaty any. Dia raha miara-misakafo mpiara-miasa ao ampiasanao ary dia lasa mitsara velatsia milaza hoe matsiro izy izany a, tsara tarehy izany, dia lasa izay satria entinao ilazana fotsiny an'ilay hoe politesse sisa ilay izy, dia lasa mitsara velatsitsika ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Rehefa tena hoe tsy matsiro dia afaka tsy miteny fotsiny ianao fa tsy voatery tsy maintsy andeha andainga ianao dia ilaza hoe matsiro ilay izy. Ny fiatsaram-belatsisy ny lainga manko a dia tena miaraka eo foana ireo, tsy misaraka mihitsy ireo satria rehefa tsy mitovy ny fonao sy ny vavanao dia efa lainga izay a, dia izay no mahatonga azy hoe lasa mandaingatsika. Eo anatin'ny fivavahana koa ny tena be diaibe amin'izy io ry havana satria be diaibe ny olona no mandeha mivavaka dia fahazarana fotsiny ilay fivavahana dia lasa fiatsaram-belatsia, mihira ao am-piangonana dia tsy anatin'ny fony akory ilay hira fa dia irairain'ny vavany fotsiny, efa fiatsaram-belatsia. Dia tahaka izany koa na mivavaka ary dia manakipy ny maso fotsiny fa tsy ao mihitsy dia efa fiatsaram-belatsia. Dia izany rehetrarehetra izany na ataoko hoe mivavaka ary ianao nefa tsy tena mivavaka ianao fa milalao telefonina fotsiny ny ataonao am-piangonana dia efa fiatsaram-belatsia eo anatrehan'Andriamanitra ny rehetra. Fa ny tena fiatsaram-belatsia ngezabe ihany koa izay ataontsika rehetra dia ilay hoe tena mitondra baiboly, manao velondrirana zipo lavabe, nefa avy eo ny fiainana rehefa latsinainy na rehefa talata dia miaina ao anatin'ny fitsangatsangana, miaina ao anatin'ny kolikoly, miaina ao anatin'ny tsotra sy ny faharatsiana maro isan-karazany, dia izany koa ilay antsoina hoe fiatsaram-belatsia. Dia be dia be manao fanekena eo anatrehan'Andriamanitra, eo anatrehan'ny fiangonana, eo amin'ny alitara fa evonina hivavaka ho an'ity zanako ity, hampianatra azy hivavaka, hampiditra azy sekoly alahady, kanefa tsy manatanteraka an'izany akory, dia efa fiatsaram-belatsia izany. Na ihany koa hoe satria ilay hivavanao sy ilay ataonao tsy mitovy
dia zay mahafiatsaram-pelatsia azy mitondra ny tokantranonao eo anatrehan'andriamanitra ianao satria mety hoe fombafomba fotsiny izy fa tsy tena vonina ianao hampanjaka an'i Jesosy Kristy ao anatin'izany tokantranonareo izany. Dia rehefa misy ny asa atao am-piangonana dia manangan-tanana ianao nefa tena tsy d'accord ianao fa dia hoe matahotra ny pastera na matahotra ny enamason'olona dia manangan-tanana rehefa misy ny fananganan-tanana. Rehefa ohatra ndreny tena aza manangan-tanana mihitsy ry havana rehefa tsy akasitrahanao a ilay izy. Dia andresahako anankiray farany teo amin'ny lafin'ny fitiavana be dia be koa ny endrika fiatsaram-belatsia ho anatin'izany hoe fifankatiavan'ny olondroa izany. Indraindray moa ny sasany dia tena resaka hoe resaka fitaovana sy fananana fotsiny no iarahany amin'ilay olona anankiray, dia mazava azy fa tsy manana fitiavana izy fa lay fananan'ilay olona ny tiny, dia lasa mitsara velatsia izy izany a miaraka amin'ny olona io. Na ihany koa mifosan'ilay vadiny etsy, mifosan'ilay vadiny aroa, dia efa fiatsaram-belatsia izany. Na ihany koa hoe tezitra ianao dia anontaniana hoe manao na tezitra ve, dia hoe aha tsy maninona, tsy tezitra intsony a, dia ah tsy maninona, nefa ianao mbola tezitra. Dia satria ianao matahotra teny hoe mbola tezitra dia lasa mandainga ianao. Dia izay mihitsy ny mila ialana, izay mihitsy ny mila isorona, fa mila milaza ny marina mandrakarivo tsika kristiana. Dia tahaka an'izany koa ilay hoe anontaniana zao, matetika moa ny vehivavy manontany an'io hoe manao na tsara ve ny akanjoko, mety ve mipoziko. Dia ilay lehilahy zany tsy mahasa miteny hoe tsy mety satria raha vao atao an'izay koa ilay vehivavy dia tsy mahazaka, lasa problema be koa iny rehefa avy eo, dia lasa mandainga, dia lasa mitsara velatsia. Na dia efa tena resy lahatra zao hoe tsy mety ilay poziny a, dia lasa izay zany ny fahitana hoe tsy mety a, dia lasa mbola miteny hoe tsy maninona e, mety zao. Dia be dia be na ny ray aman-dreny aza ny manao an'izany amin'izanany, dia tsy mahay efa tsy ny mandokandokan'ilay zaza sy miteny ny zavatra ohatrany hoe tsara foana. Dia na dia efa misy zavatra efa tena hoe tsy hain'ilay zaza ary dia mbola ohatrany hoe tsara tarehy be mihitsy ny lana, mety be mihitsy nanaovanao an'ilay izy jaony zao, dia izaony zao, dia reny ankizy ireny raha vao tezaina midokadoka sy ny zavatra ohatran'izany foana, dia tena ankizy farany malemy fragile be mihitsy a reny ankizy ireny rehefa any aoriana any. Inona rarevana ny tokony ataontsika? Maro tsy voatanisy ho endrika fiatsaram-belatsia io, ary rehefa tena mandinika an'izany tsika itsika rehetra ane izany dia tafiditra ao anatin'izany daholo e. Ary izany mahatonga antsika hoe andao andiny teny, andao angataka amin'ny tomposika, zay aloha ny voalohany indrindra, mangataha amin'andriamanitra, mangataha amin'andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka hoe tompo hoe isory ny fiatsaram-belatsia aty anatiko. Aza velanao iaina amin'izany Andriamanitra fa ampio a esory atao anatiko izany fiatsaram-belatsia izany, ampahafantaro na daholo izay zavatra rehetra tsy mety, dia omeo hery a Andriamanitra ahafahako milaza ny marina sy anambarako hoe tsy. Satria izay koa ny faharoa, mila manana fahasahiny tsika milaza ny marina sy milaza hoe tsy rehefa tsy zakanao ilay izy. Rehefa misy zavatra izany tena tsy mety aminao, tsy ekeny ny sainao, dia tonony mihitsy hoe ohatrany tsy dia mety amiko, na hoe ohatrany tsy ekeko, na hoe so dia mba tsy mety kosa ny ohatra zao, na hoe aleo aloha amin'ny manaraka. Tena manana fahasahinana miteny izany fa raha tsy izany a dia lasa mitsara velatsitsika, ary izay ilay tsy tian'Andriamanitra. Mila milaza ny marina mandrakarivo isika, mila milaza ny marina mandrakarivo isika kristianina, ary na dia tsy tena hoe tsy te hilaza ny marina azy ianao amin'ny fotoana sasany, ohatra izany ilay niteneniko teo hoe misy olona manontany hoe tsara ve ny poziko, toy izany hoe za tsy te hiteny marina satria tena tsy mety ilay izy ny fahitako azy a, toy izy fotsiny anao manao hoe ihany na nontaniana fa izy ihany na lohatena fa za aloha aza nontaniana amin'izany mihitsy aloha izao. Dia izay, dia aloha izany izy anontany olona hafa any. Na ihany koa raha ohatra izany ka misy olona ohatra izany zao hoe mangataka zavatra aminao izy, na hoe te mitady servisy aminao izy, dia ilay problema nefa raha vao omenao azy ilay izy a le zavatra ilainao a, le olona tsy mahatanjona, tsy mahatanjona an'ilay izy, na hoe tsy tianao mihitsy ilay izy omenao an'ilay olona fa zavatra sarobidy a, dia amin'izay fotoana izay a dia afaka miteny fotsiny anao manao hoe tena aleo aloha mbola hoe tena mbola tsy azoko omenanao ilay izy aloha izao fa tena mbola misy olana. Dia le olana nefa nitetsinona fa io ilay niteneniko teo io fa tsy ho teneninao amin'ilay olana amin'izay fotoana izay, hoe tena tsy mety, tena mbola misy olana fa aleo aloha mbola tsy omeko anao ilay izy izao, na hoe tena aleo amin'ny manaraka hiteo izay ko, aleo amin'ny manaraka hiteo a fa mbola tena tsy izany hoe mila fahendrena, mangataha fahendrena amin'Andriamanitra ahafahantsika mamaly ny olona ao anatin'ireny fotoana sarotra samihafa ireny, fa tsy dia hoe andeha andaingitsika na andeha hiatsara velatsia, sady mivavaka tsika no mila miasa.
ao anatiny zany ary indraindray dia izao tontolo izao no mampianatra antsika an'io satria raha miresaka amina vazaha ianao amin'ny ankapobeny fa tsy izy rehetra akory a dia ry zareo tena tena mivatana izy rehefa tena tsy tiany dia tonga dia tsorona hoe tsy tiako ity tsy mety amiko ity ataovy izao na za tsy afaka mandray anao aloha androany na ohatra n'izao dia tena hoe mahavatana mazavabe izy de nefany a ilainy zay fa tsy le fiarahamonina mody ohatrany hoe manaikinaiky foana de mitsaratsara velatsi de tsy mandeha akory le fiarahamonina rehefa avy eo fa tsy fa miaina ao anatin'ny faharatsiana sika satria ananantsika tsiny eo anatrehan'andriamanitra zay fiatsaram-belatsi zay de andehantsika raha hianatra hiavana hianatra ny zaza satria ny zaza ny tena miaina n'izany hoe fiainana madio tsy mitsara velatsi izany ny zaza rehefa tena tsy tiany dia mifikifika ny lohany a dia tena tsorona no marina hoe tsy tiany ary rehefa tiany dia tena fikiriny iny a tadiaviny iny dia tena mianatra ny toetra ny zaza sika dia angatao hoe tompo hovainy foko a mba ho tony an'ny zaza kely tsotra sady marina ary matetika avy any amin'nyvavany zaza madinika foana ny voahan'ny fahamarinana sy ny fahendrena dia itsika olon-dehibe itsika rehetra na iza na iza na iza dia zao hoe andeha esory ny fiatsaram-belatsia eo amin'ny fiainanao fa ataovy exercice manomboka andro mihitsy hoe hianatra hilazany marina fa tsy vitanao amin'ny herinao nefa n'izany fa miankina amin'ny herin'andriamanitra ianao a hanampy ianao fa ianao manana fahavononana hiala amin'ilay fiatsaram-belatsia dia ho hitanao fa hialo eo ry havana ho an'andriamanitra rehany ny voninahitra amen.